Bemozika dia manolotra ho anao Besoherina Festival Mantasoa eo amin'ny tokotany Bemozika. Week-end Pascal 2026 ny 5 sy 6 avril 2026 Mantasoa. Iarahanao amin'ny Tarika Zay, Samoela, Njara Marcel, Beny, Bebe sy Nini, Lievy Lolo sy ny tariny ary DJ Sniper Rebellion. Ho hitantsika amin'izany concert live, clubbing, camping, feu de camp, bar et resto, fivarotana ny tapakila, bemozy-ticket.io, livraison gratuite et Tanaville. Partenaires officiels THB. K Moa le zany mivady akama ary le rony le ty de ahoana fandehana aty Besoherina mihitsy ah, nga tsisy tsaky mihitsy zany izy ty le Cat Express, azafady ange mba anaovana tsaky zay. Ah, Cat Express zao no miaraka amintsika aty. Alalao sehatra, alalao sehatra, alalao sehatra. Oh, ouais, io tsaky. Io ny tsaky. Ahoana? Aha, miarahaba ny Madame Valisoa. Miarahaba anareo. Aha, Tonga Madame soa. Valisoa vao amin'ny Cat Express. Ah, ohatrohatr'izao zany ny anisan'ny sakafo zay hoentin'ny Cat Express a. Mbola tia Besoherina ihany tsika amin'izao. Madame Valisoa, ohatrohatr'ohatry ny ahoana ny mety zavatra hoentinao a amin'ity fety a, amin'ity show a zay atao aty Besoherina ity a, ety amin'ny tokotany be a, be mozika no misy antsika? Ye, tonga soa aloha ety amin'ny Fesoherina Besoherina Festival. Dia ny tsakitsika manomboka 1000 ariary a hatramin'ny plateau Besoherina. Izy ity zany dia nataontsika hoe plateau Besoherina ny anarany. 5 kilos a de viande et de poisson io rehetrarehetra hitanareo. Ahoana? Ahoana mba atao kely anie ty? Mba atao kely. Ahoana? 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 Manao ahoana izy io? Ye. Zay efatra tsara. Misy crevette a, misy brochette a, entrecôte a, poulet a, poulpe a, gros poisson a, rehetrarehetra, la totale. Ty zany le ataontsika hoe plateau Besoherina. Dia ny Cat Express a, cuisine sans porc, tsy misy kisoa ato amintsika. Ok, zay zany ny Cat Express a, zay anisan'ny mpanohana antsika ao anatin'ny resaka sakafo a, ny amin'ity androany ity sy ny rapitso. Efa eo Madame Valisoa, afaka ikommandinareo a, misy karazana sakafo maro aminazy araka ny zavatra nyresahany teo a. Tena mahafinaritra be na mijery an'izao fotsiny ary tonga dia voky. Sa ahoana ry zalahy? Ao tsara mihitsy. Aha, aza adino ihany koa ry zareo a, ny amin'ny fidirana aty a Besoherina zay tsy azo a hitondrana rano a, fa afaka mitondra tsakitsaky nareo, fa ny rano a sy ny zava-pisotro a dia ato toerana. Ny tsaky be moa efa Cat Express a laoka koa. Ny miassuré an'izay miaraka amin'ny vary sy laoka zay izy teo, Madame Misy Valisoa. Vary sy laoka, misy vary amin'anana rariva, misy feu de camp tsika rariva tsina dia misy vary amin'anana ao a, misy vary sy laoka, brochette a, zay tianareo rehetrarehetra. Ok arany e, aroso ary ny nandritsika, Madame Ahoana? Valisoa e, merci e. Bemozika dia manolotra ho anao Besoherina Festival Mantasoa eo amin'ny tokotany Bemozika. Week-end Pascal 2026 ny 5 sy 6 avril 2026 Mantasoa. Iarahanao amin'ny Tarika Zay, Samoela, Njara Marcel, Beny, Bebe sy Nini, Lievy Lolo sy ny tariny ary DJ Sniper Rebellion.